fiovana manomboka androany. Ho mpandresy ambony mpandresy. Mba vavaka ny nataoko andrandrana sy fahombiazana. Fa maninona ny valim-bavako ny miafara amin'ny vazana? Fa mbola andrasana le fiovana hatrizay tsy namako, tsy mbola nandramako fa mandra-piandro tohizako ny lalako. Fa maninona misy mahantra dia misy manan-karena? Fa maninona miloko mbola misy mena ambony ny mena? Fa maninona hatrizay no alahelo foana no nosoratako? Fa maninona hatrao misy fandresena sasany tsy mety ho fantatro fa zakako? Manomboka androany hiaraka amin'ny fiovana mba ho mendrika oram-posy isak'izay mihodina eraky ny tanàna. Amin'izay aho ady mizana ho mpandresy tsy maty finoana, hiavaka amin'ny retraretra ny herin-tsaiko tsy ho azo lotoina, goavana tsy azo kasihana nefa misetrasetra fa anatin'ny rako mikoriana ny soratra ho bonetra amin'ny retraretra. Manomboka androany izay dia hisesisesy ah ho mpandresy ambony mpandresy na henika tomany aza ny tany ho mandrakizay. Vao maika milay nanarako torana fa tsy mahay zay fa tiako ny fiovana hisesisesy ho mpandresy ambony mpandresy.